Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 12 febroary amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 13 febroary amin'ny enina ora maraina. Fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka afovoany andrefan'ny Nosy noho ny fivoahan'ilay rivodoza Gezani an-dranomasina. Tombanana hahatratra 55 kilaometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Manomboka anio 11 febroary alina ny morontsirak'i Menabe sy Melaky. Filazana miloko mena any Maintirano hatrany Morombe. Fampitandremana noho ny haavon'ny alon-drano. Haherina hahery be ny ranomasina any morontsiraka afovoany andrefan'ny Nosy noho ny alon-drano aterak'ilay fivoahan'ny rivodoza Gezani an-dranomasina hatrany tombanana ho telo hatramin'ny efatra metatra ny haavon'ny onja manomboka anio alarobia 11 febroary alina ny morontsirak'i Menabe sy Melaky ary ny distrikan'i Morombe. Filazana miloko mena araka izany any Maintirano hatrany Morombe. Entanina ny mpampiasa ny ranomasina amin'iny morontsiraka afovoany andrefan'ny Nosy iny mba ho mailo hatrany ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsinanana kosa izany manomboka ny atoandro ka ho folo kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorina tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana na avaratra-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja, 1.5 hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny alina. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja, roa hatramin'ny 2.5 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hanorana malefaka any amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa any avaratr'i Toliara manomboka ny atoandro ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1.5 hatramin'ny roa metatra, hahatratra 2.5 metatra manakaiky an'i Morombe. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Anorambaratra. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hihena miandalana izany manomboka ny alina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahery any atsimon'i Maintirano amin'ny fiatombohan'ny fe-potoana. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1.5 metatra, hahatratra 2.5 hatramin'ny telo metatra kosa indraindray. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny alina. Ho avy andrefana na avaratra-andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny aotra faingo dimy metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorina tandrifin-drahona mitsitokotoko. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanorina tandrifin-drahona mitsitokotoko. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina adino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra.